Tovovavy mpianatra ny vontiforona ny ala sasatra tany andranomisy ny zorobe no nisy nankankery ny alarobia hariva teo. Tsy mbola nisy fakana vola hotakalony hatreto raha ny fantatra. Nitory an'ireo mpampiasan'i Angela ilay tovovavy mpanampy an-trano maty taty Antananarivo ary nalefa nody tany Manazary ny ray aman-dreniny. Ny talata ho avy izao no fantatra fa hiakatra fampanoavana ny raharaha. Nekeny bankeraisam-pirenena ny famatsiam-bola 500 tapitrisa dolara ho an'ny governemanta malagasy anaovana ny ara-tonaina ho anaponina manodidina ny 3 tapitrisa tena sahirana. Ankafariana tompoko lasa tompoko vavy no hiarabananao hiaonanao aminao indray ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao ary ampanajana no anasana ianareo anaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Tovovavy iray mpianatra eny Vontovorona ny ala sasatra teny amin'ny ray aman-dreniny no nisy nankankery ny alarobia hariva teo tao amin'ny kommune Andranomisy distrika Anjorobe. Nisy andian'izy olona maromaro nirongo fiadina nanafika tao Andranomisy ambony tamin'io alina io ka ity tovovavy iray 500 taona ity no nentin'izy ireo ankeriny. Raha ny fantatra dia tsy mbola nifandray tamin'ny fianakaviana na nitaky vola aloha ireo mpakankeriny hatramin'ny androany. Raha miresaka izay fankanan-keriny izay ihanysika dia nahitana fianahana ny 300 ny trangana fankanan-keriny manerana ny nosy nandritra ny tatitra nataon'ny sekretairam-panjakana mihadidina ny zandarimarim-pirenena mikasika ireo varira manokana kosa dia nahitana fitomboana isan'ny fankanan-keriny azy ireo. Fantatra ihany koa nandritra izay tatitra izay faniana 300 raha oharina tamin'ny taona 2020 ny alatromby raha toka niakatra kosa ny fitsaram-bahoaka sy ny asan'ny jiolay manerana ny nosy. Say Sylvain Setrandrianambo ary Denis Sambrasa. Efatra amby telopolo ireo trangana fankanan-keriny teto Madagasikara raha ny taona 2020 sy 2020. Ny ena raha oharina ny taona 2020 sy 2020 izay nisiana fankanan-keriny miisa 5 be izao. Nitombo kosa ny fankanan-keriny ireo olona manana toetena varira satria dia tafakatra hatramin'ny 400 izany taon-dasa teo. Nahitana fiakarana takizay ihany koa ny fitsaram-bahoaka satria dia raha nitatitra avy amin'ny zandarimarim-pirenena raha 800 ny tranga tamin'ny 2020 sy 2020 lasa 400 izany ny taona 2020 sy 2020. Ho an'ny asan'ny jiolà lasa 450 ireo tranga raha nitatitra ihany. Manarak'izay naomby ny ady amin'ny zava-mahadomelina raha nitatitra na hitambokany ireo paikady. Misy arak'izany ireo vokatra ny atsara mitoy ihany koa ny ezaka ka tanjona ho an'ny taona 300 sy 2020 ity ny ironana hatrany amin'ny fandriam-pahalemana maharitra ho an'ny zandarimarim-pirenena. Antokany amin'izay ny fanatsarana ny rafitra. Mba hanatsarana ny tanjona izay voatanisa teo a dia azo lazaina fa antoko ny fahombiazana ny fanatsarana ny rafitra vinavinaina amin'izany ny fametrahana gendarmerie de transport aérien, gendarmerie maritime, brigade spéciale de vanille. Eo koa ny fampitombonisa ireo brigade routière spéciale ary toy izany koa ny fametrahana ny centre spécial d'agérissement opérationnel na ny CSAO isaky ny faritany sy ny efitany na zone limitrophe mba anatevenana ny asa fampandriana fahalemana. Eo koa ny fampitomboana ny peloton de surveillance côtière na ny PSC sy ny fampitaovana azy mba fanaraha-maso ny fandrikan-dalàna eny an-dranomasina. Ny fampitaovana samihafa mba ahafahana manatanteraka ireo asa manokana. Tsy natao ambanin-javatra fanampin'izay ny fanentanana satria dia ho fisorohan'ireo fandikan-dalàna maro samihafa no tanteraina ny tafo na nitana maro ny fandriam-pahalemana manerana ny Madagasikara manomboka hatreny amin'ny renivohiparitra ka hatrany anivo ny fokontany. Ny fandriam-pahalemana izay velarany voalohany filohan'ny repoblika Andry Rajoelina mandray andraikitra feno ary mivantana amin'izany ny zandarimarim-pirenena. Zavatra nataontsika rehetrarehetra dia makany amin'izany firenena izany daholo ka rehefa tsara ilay izy. Izany sekretaram-panjakana izany moa atao amin'ny gendarmerie izay rafitra vao napetraka taona vitsivitsy izay dia mbola anatiny manatsara azy foana antsika. Tsy nanova ny fomba fiasantsika ny fisinisaika
fa kosa na azahoantsika fotoana na toerana ahafahana miaro izay zavatra tokony arovana, ahafahana manao atsisiky na le antsoa ny vazaha hoe plaidoyer, ahafahana manao taky na plaidoyer koa ilazana ny taky, satria misy sehatra izay tsy maintsy anaovana an'izany mba tsy homarina mitavozavoza itsika ka horesy ndainga tsara lahatra ankasitrahana ny ezaka natao naroa tsirairay avy. Ankoatra izay, mandray anjara amin'ny ady amin'ny dorotanety ny fambolekazo ny zandarimarim-pirenena hoiatrany fanazavanina, ary tamin'ireo rivo-doza nitranga tamin'ny taondasa nanala ireo sakan-dalana nanampy ny mponinatra dozatrany ny zandary. Olona efatra no nahiditra mponja vonjomaika etsy Antanimora. Ray kosa nahazo fahafahana vonjomaika tamin'ny raharaha famakiana trano tao Andrailoha, fokontanina Ambatomalaza, komunina Ambohimalaza. Ombanino niakatra fampanoavana ity raharaha ity. Araha ny fantatra dia efa tambazotra Jolay napikaikaika ny mponina antaonany tao amin'ny komunina Ambohimalaza ireo olonareo. Misy amin'izy ireo ny mpanao ny asaratsy, misy ny mpandray entana alatra, ary ao ireo mpifaritra izany. Andiniana Martina. Manjaka ny vakitrano amin'ny fokontany maro any amin'ny komunina Ambohimalaza iny tato ato. Efa ela ny vakitaraina ny fokon'olona ao an-toerana amin'ny fahavoazana afitsoka ireo Jiolahy mpamakitranoireo. Ny 4 Janoary teo, tokantrano iray indray nolasibatra tao amin'ny fokontany Ambatomalaza, komunina Ambohimalaza. Romandranom-baovao avy amina tsara sitrapo no nafantara ny zandary avy eo amin'ny tobi-pasitra Ambohimalaza ny toerana fametrahany ireo Jiolahy entana alatra. Rehefa izay, tratehaka avokoa ireo Jiolahy misa 4 niaraka tamin'ireo entana alatra rehetra toy ny vilany, fandriana, varavarambe isan-karazany ary varavarankazo misy fitaratra sy ny maro hafa. Ny aiky ny heloka vitany moa ireto farany izay nanondro avy hatrany ihany koa ilay ramatoa mpandray ireo entana alatra avy amin'izy ireo sy mivarotra izany. Efa karazana tambazotran'ny Jiolahy mpamakitrano mampikolay ny mponina eny Ambohimalaza sy ireo komunina manodidina mihitsy izy dimy ireto raha ny fampitam-baovao voarainay. Omaly no niakatra fampanoavana ny raharaha nahiditra amponja vonjimaika ireo lehilahy Jiolahy raindahina amin'ny vakitrano misa 4 ireo. Ilay vehivavy kosa nahazo fahafahana vonjimaika ny 15 Janoary izao no fantatra fa hiakatra fitsarana ny raharaha. Nitory an'ireo mpampiasan'ny Angela ny ray aman-dreny. Ny Angela dia ilay tovovavy kely 15 taona niasatranta ty Antananarivo, ary nampidinin'ny mpampiasa azy ny vatana mangatsiaka ny tany Manazary ny talata 5 Janoary teo. Arak'izany dia mbola tanana tao Andromaso eo amin'ny zandarimari ao Miarinarivo ireo mpampiasan'ny ty tovovavy kely ity sy ilay mpamily nitondra ny taxi borosy nitondra ny razana sy nisy taratasy ny azo any Manazary. Raha ny loharanom-baovao azo dia ny talata ho avy izao no hiakatra fampanoavana ity raharaha Angela kely ity. Andoniana Martina. Mbola mitony raharaha mahakasika an'ilay tovovavy kely niasatrano tetsy Ambohibao no domandry ny talata teo ka nalefa ny mpampiasa azy nody tanaty vata tany an-tandrazany tao Manazary Miarinarivo. Araka ny fantatra, nametraka fitoriana ny fianakaviana ity tovovavy kely ity mahakasika ny vonana azo ny zanany raha iverenana. Rehefa fantatra ny mpampiasa azy fa maty ity tovovavy kely 15 taona ity, tsy nilazany akory ny ray aman-dreniny fa avy dia noentiny tamin'ny taxi borosy iray izay nameno tetsy amin'ny fitobim-piantsoana ny fahasanikarana ny razany. Tsy nisy taratasy ara-dalàna, mbola diso anantenana ihany koa ny reny ilay zaza izay nataony hitsena ny zanany kinanjo razana nonovan-taniny araka ny fitarena ny fianakaviany. Voalaza moa fa arret cardio-respiratoire no antony nafatesany rehefa nandalo tetsy amin'ny hôpitaly anosiala ny mpampiasa azy ny alohany nandefasanyity zaza tianody. Taorian'izay no tanana natao famotorana tao amin'ny zandarimy Miarinarivo ireo mpivady mpampiasa ireo sy ilay mpamily taxi borosy. Raha nahazo baiko ny amin'ny tokony anaovana fanadiadiana teny anosiala avy hatrany ihany koa ny zandary avy amin'ny mpampanolalana ao an-toerana. Raha ny fantatra, no marin ny mpitsabo tetsy amin'ny hôpitaly anosiala ny filazana ny antom-pahafatesany ilay zaza fa arret cardio-respiratoire tokoa. Taorian'io, voasitrika Omaly any ny nofo mangatsiaka ny tovovavy kely ity raha ny loharanom-baovao voarainay. Mbola ny tanana tao Andromaso kosa ireo olona telo voasarimotra anatin'ny raharaha. Ny talata ho avy izao no hiakatra fampanoavana ity raharaha ity araka ny loharanom-baovao voarainay hatrany. Efa miroso amin'ny andrana amin'ny fampiasana ny karatra nomerika ampiasaina rehefa mandeha amin'ny fiara fitateram-bahoaka amin'izao fotoana izao ny ao amin'ny komunina Ivato. Fiara miasa amin'ireo mpandraharaha mba hirosoana tsikelikely amin'ny fampiasana ireo fitaovana nomerika manaraka ny teknolojia, ary mba hahafahana manatsara ny kalitaon'ny asa tolotra ho an'ireo mpandeha manoloana ny fitarainana maro voaray momba ny busin'ny Ivato izany. Obrasambana sy Yves Chanel.
ireo fiara fitateram-bahoaka ihany koa dia efa manomboka manaraka ny rivo-baovaon'ny fandrosoana. Efa miatra ao amin'ny kommunina Ivato ny fampiasana ny karatra nomerika amin'ny fiara fitateram-bahoaka ny Zotra D. Ny fiaraha-miasa amin'ny mpanjaran'ny Malagasy sy ny kooperativa no nahafahana nanatanteraka izao tetikasa mpampandrosoana sy fanatsarana ny kalitaon'ny tolotra omena ireo mpandeha fiara fitateram-bahoaka D izao. Nametraka ny kommunina miara-miasa amin'ny mpanjaran'ny nametraka ny io carte numérique io. Izy io moa zany sady ahafahan'ny mpanjifa tsika matsoro mandeha bus zany dia tsy mahazo tapakila. Dia io ny ahafahan'ny mpanjifa mahafantatra hoe tao anatin'io izy ary ahafahan'ny tompo tômôbila hoe nisy an'io olona io tao anatiny tao ary ahafahan'ny commune sy ny coopérative mahafantatra hoe tonga tany imprimus sy terminus marina ve io bus io. Ka mbola hiezaka moa ilay izy satria anisan'ny izay ngamba ny kommune voaloha mampihatra an'io eto Madagasikara dia ao anatin'ny fanandramana ary tsy embotra amin'io mihitsy izahay. Maro ny sakana, maro ny sakana satria mety mangelingelona ny tompontsohan'ny chauffeur sy ny receveur ilay izy nefa amin'ny adidinay aloha dia tsy maintsy ny vahoaka aloha larana. Efa iray volana izao no nisian'ireo fiara sasany-tsasany mampianatra ny fampiasana ity karatra nomerika ity ary mitohy hatrany ihany koa ny fampahafantarana ny lamina rehetra sy ny fomba fiasa mifanaraka amin'izany na ho an'ireo mpandeha hanjifa ny karatra nomerika izany na ho an'ireo fiara-pitatitra. Amin'izao fotoana izao zany eto amin'ny terminus an'ny Vato dia efa misy an'ny kioska ahafahana mividy an'io ary efa misy bus maromaro zany efa nanaiky hiaraka hiasa amin'ny kommune amin'io dia isaorana mory zareo. Fa mbola manao ezaka zay tena ary mbola ao anatiny mihitsy amin'izao mampirisika ny rehetrarehetra raha tsisy ny sampona dia ny kommune Vato anisan'ny ampiasan'io carte numérique io voalohany 100 isan-jato raha tsisy ny sampona. Tsy mitsahatra mikaroka vaaolana anatsarana hatrany izay lafo fitaterana izay ny eo amin'ny kommune Vato ka efa mandeha ihany koa amin'izao fotoana izao ny fangatahana ataon'ireo tompona andraikitra ao amin'ity kommune ity ny amin'ny anokafana ny Zotra mampitohy an'ny Vato sy ny renivohitra mandalo eny Tsarasaotra. Mahakasika fitaterana fa momba ny lalam-pirenena kosa indray dia zara raha vita natao kitotoa ary volana tsipy teny ambaravarankely izay no azo amehezina nanamboarina ny lalam-pirenena fahaenina ny ainga teo ambondromamy mipaka hatrany ambanja tamin'ny fitondrana ravalomanana bikosy fa sy lalina tarana goudron izay sahaza ny lalam-pirenena natao ka tsy mahagaga raha toaka enimborana monjy atao rihany navitana azy dia efa nisy ny lavadavaka arakan'izao rahatsoratra Jean Claude Andriambalala zao. Ny orinasa Kolasy no nahazony tolobidy anatanteraka amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahaenina tamin'ny fotoana ny akaranga marika ravalomanana teo amin'ny fitondrana. Nozaraina telo ny asa, nisy ny lot 1, lot 2 ary lot 3 izay mirefy 700 kilometatra. Teo fanamboarana ny ainga tao Ambondromamy hatrany Port Berger mampitohy any Antsohihy ary Antsohihy mankany Ambanja. Anisan'ireo asa naharitra ny fanamboarana ny lalana teo anelanelan'ny Mampikony sy Port Berger no itoeran'io baibo na ahitana fasika malemy sy andalovan'ny rano rehefa fahavaratra. Samy nanantena tamin'izany ny mponin'ny Sofia fa tsy hitokamonina intsony noho ny fanamboarana ny RN6. Ny ainga araka ny tokony ho izy ny fanamboarana, saingy indrisy fa teo amin'ny fametrahana amin'ny Fondation Sol Simon manodidina Naidrano sy Beto Moendry tao amin'ny lot 3 sy teo Ankazo Betiay hatramin'ny Befotaka lot 2 dia tsy manaraka ny fenitra amin'ny fatran'ny simenitra nampiasaina noho ny gabraraka. Natao ihany koa ny fametrahana ny couche de base na ny vadikely nalaina tao amin'ny carrière anjimangirana ary nanomboka hita soritra amin'ny fandehanan'ny asa. Taorian'izay norarahana ranona goudron sy vovobato ny lalana ary nambara fa vita. Io ilay natsony ny mpampiasa lalana hoe lalana bomba ny voanjo toy ilay hitantsika tamin'ny lalana Tsarasaotra mampitohy an'i Vato na ny boulevard de l'Europe izay tamin'izao fitondrana izao vao nandraraka ny goudron teo amboniny. Raha fehezina tsy nisy antsasaky ny 1 cm akory ny atevin'ny goudron na tara natao tamin'ny lalam-pirenena fahaenina na ny RN6. Raha nifenitra nefa tokony isy ny couche de forme, ny couche de fondation, ny couche de base, ny couche de liaison ary mamarana azy ny couche de roulement. Ity couche de roulement ity no tsy vita na ninina tsy natao mihitsy. Tsy nanaraka ny fenitra araka izany ny RN6 nefa lalam-pirenena be mpampiasa any ka na kamion manitsaka isatra azy dia nampiendaka ilay couche de liaison na ilay ranona goudron kely na fafy teo amboniny. Ankehitriny efa hanomboka ny tetika asam-panjakana anarana io lalana io izay ainga ao Ambilobe ary efa vonona ny mpamatsy vola. Azo inoana araka izany fa tsy ho toy ny teo aloha ny asa fanamboarana fa hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena amin'ny kalitao natokana ho an'ny lalam-pirenena. Aleo manao asa kelikely fa tsara toy izay mitetiky ny anao asa goavana nefa zara fa vita fa sady miteraka fahasahiranana no mandany volam-bahoaka.
Tratra ny fifindramonina ny tanàn-dehibe goavana hitolo iara amin'izao fotoana tsy maharaka ny fiavian'ireo mponinareo ny tanàna sy ny asa misy ary tsy manana ny vatsy satria ny fiainana tanàn-dehibe ireo teo ireo mpifindramonina hoy ny ben'ny tanàna ao hitolo iara. Anatin'ny lalam-panorenana nefa ny fahafahan'izy ireo mifindramonina araka ny zony hoy ny solombavam-bahoaka any an-toerana ka ny fanokafanareo indostria goavana izay efa vonona ary afaka ame asa ireo mponina ihany no vaaolana tokony hirosoana araka ny heviny. Fanadihadiana. Efa manemitra ireo lalana sy ireo toerana marobe eto amin'ny tanànan'ny Toly Iara ankehitriny ireo mpivarotra madinika izay mitombo isatrany ary maro ireo tsy ara-dalàna amin'izy ireo. Miasarotra ny fitantanana ny tanàna ary manampisany tsy fananana asa eto ny fahatongavan'ireo mpiavy tsy oka ny aintany sy ny anohanana avy any ambanivohitra. Regny olo regny dia manahira ny fitantanana ny mijery azy satria olo regny presque tsy résidé any anaty fokontany. Fa dia mipetrapetraka eny agnivo trottoara, manao maloto eny agnivo trottoara satria na ny volagny fany tsagno tsy misy. Tsagno vondro e raha malala, tsagno vondro kelikely eto zao fa telo aly efatraly isam-bolana ny ofany. Tsy fidino azy ireo ny findramonina nefa tsy asakanana izy ireo ny hotongeto satria zony zany. Mitsoaka haintany izy ireo ary tsy anainy tsy fananana asa. Na dia haintany aza nefa no ampalaza ny faritra atsimo dia manana ny fanohitra ahafahany mizaka ireo mponina Toly Iara. Io sikloposy io a dia indikatera anankiray hoe sahirana ny tanàn'ny Toly Iara mandray ilay olona mpifindramonina ny tanàn-dehibe. Ny asany be dehibe ny hitako hoe facteur mahatonga ny asa tsy misy Toly Iara. Toly Iara tsy manana zone France. Inona ny antony? Lay sara ny jirama ambony par rapport ny any andrenivohitra. Toly Iara nefa tanàna amoron-dranomasina. Toly Iara nefa manana poro. Toly Iara nefa ankaiky n'ilay atao hoe Durban 400 km miala avy Toly Iara. Zay dia mampirisika fitondram-panjakana satria efa nisy fanarahana raha poron'ny Toly Iara sy Durban nisy ilay autorité maritime avy ta Sonia fa miandra an'izay tsika mba ahitahana ainga vao ary le fitondram-panjakana koa amin'izao fotoana zao efa manana vinavina manatetikasa hanoizany poron'ny Toly Iara io hampiakatra ny toekarena zay efa misy Toly Iara. Efa misy ireo fanampiana sy ny asa maro ataon'ny fitondram-panjakana ho an'ny Toly Iara sy ny omana amin'ny fandraisanareo mpifindramonina zay mihamaro ny fanontanana ka mila ijerena fomba sy vaaolana maharitra ho azy ireo hoy ny ben'ny tanàna. Tena hitanay hoe manampy anay eto amin'ny commune urbaine le fitondrana satria teto nanomboky nahatsiarovako tena mbo tsy nahita pavetany anaty fokontany aho. Raika amby efapolo fokontany eto ataoko angamba telopolo fokontany efa henoka pave daholo. Ny lalana vita tara zay atao amin'ny arabe elaela nipetsarako teto fa mbo tsy nahita ohatran'izao. Nisy tamin'ny fitondrana taloha tsy atao hoe tsy nisy fa nanao ihany fa tamin'ity tena hita hoe ny any tombo le asa natao zany fa ny hetahetanay fotsiny mba mangataka ny fitondram-panjakana hijery koa ny asa resaka sosialy fa io ny tena olana amin'izao resaka kibo zany tena taraiky fa laha ny fotodrafitrasa eto aloha dia tena deraina ny fitondrana fa tena be dehibe mba tsy lazako ny ecole manara-penitra ny CSB2 ny biron'ny polisy be dehibe zany e ny gymnazy ny pisiny maro zany ny asa viteto par rapport amin'le taloha fa indro kely noana le olo. Ny fanomezana asa hiantoka fitiram-bola maharitra sy azo antoka narosin'ireo olom-bofidy teto na ben'ny tanàna na solombavim-bahoaka mba hovaolana. Raha toa ka mbola olana ny angovo hiantsoana mpampiasa vola vaovao nefa misy kosa teto ny orinasa goavana afaka hiantoka sanarivony maro efa vonona saingy olana ara-piarahamonina indray ny sakana ka tokony hojerena miaraka hoy izy ireo ny momba izay. Zay serasera zay na ilay communication zay no heveriko hoe tsy ampy na ny an-daniny na ny ankilany. Efa ny heno an'ilay mankasitraka ve? Efa ny heno ilay tsy mankasitraka ve? Dikan'izany a tokony misy atabatra boribory hiresahana an'izay zavatra zay. Ino ny lafiratsiny? Ino ny lafisoany? Mametraka hoe aiza ilay cahier de charge? Efa ny fampizarana tamin'ny vaoakan'ny Toly Iara ve? Ianao zay tsy mankafy ino ny vaaolana hoentinao? Efa misy ny any Fort Dauphin KMM, misy ny Ambatovia, ino ny lafitsaran'ireo? Fantatsika ny lafitsarana.
ho an'ny toekareo malagasy. Misy lafiratsiny. Izay lafiratsiny izay a no tokony tsandrahana izay. Izay lafisoana izay a développena izay a mba ho ambonimbony kokoa. Ataoko angamba any amin'ny code minier izay rehetra natao no hamaritra an'izay rehetrarehetra izay. Ny serasera izay tokony ho amafisina mba ho fanohitra ampivoatra hatrany ho hiatrany ny heviny. Ahafantaran'ny mponina ihany koa ny tena zava-misy marina raha nandray ohatra nitetika sapetasao izay efa mipetraka ankehitriny Toliara anodinana eto an-toerana ireo vokatry ny fambolena sy ny fiompiana kanefa dia mbola maro tsy mahalala tsara ny momba azy akory. Eo amin'ny fanampiana ny mponina izay dia 5700 tapitrisa dolara io no famatsimbolana eken'ny bankira sampirenena ny faran'ny taona teo omenany Madagasikara mba anohanina ny tetikasa aratonaina iahina ireo tokantrano tena marefo manerana ny nosy. Mponina manodidina ny 3 tapitrisa no tombanina isitraka izany mandritra ny 7 taona. Fanadihadiana. Raha mbola eo ampiarenana tanteraka amin'ireo vohina sy hasarotana ny lalovany noho ny valinaretina COVID-19 sy ireo rivotozany fanesina anjoa azy i Madagasikara nefa miatrika sahady ny olana ara-toekarena manerantany sy ny vokadratsy ny fivahovan'ny toetrandro ihany koa. Miantraika mafy amin'ny fitomboan'ny toekarena sy ny fanenana ny tahan'ny fahantrana izany hoy ny solotena ny banky iraisam-pirenena eto amintsika ka nanamafisan'ity rafitra iraisam-pirenena ity ny fijoroana eo anilan'ny governemanta malagasy mba hiahina ny mponina. Noho izany dia nekina ny fanampiana ara-bola 5700 tapitrisa dolara ho an'ny governemanta malagasy mba ho entina amin'ireo tetikasa aratonaina hiahina ireo tokantrano tena marefo. Misy ihany koa ao anatin'izany ny fiaraha-miasa ametrahana rejistra nasionaly mba hampahomby sy ampipaka kokoa amin'ireo tena mila azy ny tetikasa aratonaina. Ny faritra 320 no isitraka izany tsy misy anavahana ka ny 350 isanjato amin'ireo tokantrano tena sahirana izany hoe mponina eo amin'ny 3 tapitrisa eo no ahazo izany. Ny fanomezana vahana ireo vehivavy mba hahafahana izy ireo mizaka tena sy ny fampitomboana ny tahan'ny fidirana an-tsekoly mba hisy fanatsarana maharitra eo amin'ny fiainan'ny mponina no tanjon'ny tetikasa izay miampitombo ankehitriny ireo faritra sy olona ho tafiditra ao aminy. Mahery ny 7 arivo sy iray alina isan-taona ireo malagasy mandala sy manatsara ny fiteny frantsay etsy amina ivotoerana iray mikasika izany etsy Andavamamba. Tsikarikitra fanampin'izay raha ny fanazavana sy ny fanadiadian'ireo tompony andraikitra fa hita miverina mihatsara ny lentany fiteny frantsay eto Madagasikara. Io ivotoerana io izay voalohany tsangana maneran-tany tamin'ny taona 7/78 ary efa mahery ny 4/78 no miparitaka eran'ny firenena maro amin'izao fotoana izao. Fanadiadian'i Say Sylvain Setrandrianambo ary Brasy Denis. Ankizy 7 isaky ny farany herinandro 7 arivo ao anatin'ny taona iray no raisin'ny toeram-pamakim-boky eto amin'ity ivotoerana eto Andavamamba ity ary isan-taona ankizy tanora eny hatramin'ny olon-dehibe mahery ny iray alina no beazina eto anatsara ny fiteny frantsainy. Manampirofo ny tompon'andraikitry ny ivotoerana fa liana sy tia ny fiteny frantsainy malagasy. Tato anatin'ny 2 taona mila tsy ho araka mihitsy ny fisoratana anarana. Fa nisy fotoana tato anatin'ny taona vitsivitsy dia tsorona fa ohatra nisy fienana ny fahaizantsika malagasy teny frantsay. Izay antony moa tsy fantatro fa zao ndray izy manomboka miakatra. Le teny frantsay manko ao anatin'ny deuxième langue-tsika ihany ndray izy koa amin'ny teny pirenena fa nisy ihany ireo fitenenana hafa langue hafa zay lasa koa nakany anjarany angamany. Fa ankehitriny aloha tato anatin'ny 2 taona sy 3 taona dia tsapanay fa tena mitombo ny fitiavan'ny olona manao teny frantsay ary zay ny tsy maharaka. Zay amin'izao fotoana izao manofa efitrano efa 20 any ivelan'ity alliance ity anaovana ny koro zay sady lafo no tsy manaraka ny norma le efitrano hitany ivelany any. Fa mitombo dia mitombo izany ary mahavelom-bolo fa hatramin'ny ankizy kely ka hatramin'ny olon-dehibe. Manoloana izay olana izay indrindra nanorina trano fanampiny ivotoerana izay notokanan'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina androany. Trano hosolon'ny vato fehizoro mariky ny famaranana ny fankalazany ivotoerana ny 75 taonany ny orenany. Natao androany koa ny fizarana medaly sy diplaoma ho an'ireo nanampy sy nanohana tamin'ny fanatanterahana n'ity fotodrafitrasa lehibe ity satria ireo olona mpanampy ireo dia olona manandratra avokoa ny fivelaran'ny fanabeazana
sy ny fanofanana ra asa. Izay no nahatonga an'zareo nanoana sy nanampy. Ary indrindrindrindra moa fantatry ny olona rehetra ankehitriny fa ity Alliance Française d'Antananarivo ity no voalohany eran'izao tontolo izao eo anatrehan'ny 4.78 alliance misy eran-tany. Ankoatra ny boky sy ny fampianarana ny fiteny frantsay, mivoy ny kolontsaina frantsay ary koa manome sehatra sy mitady tsenan'asa ho an'ireo mpanakanto malagasy ihany koa ny ivotoerana. Ho fanombohana ny taona dia fiaraha-misakafo amin'ireo ankohonana sahirana manodidina azy ireo no asa nataon'ny fiangonana Jesosy Mamony sy Etsiakorondrano androany. Miisa 15,700 ireo ankohonana mpisitraka ary notsinjovina manokana tao anatin'ny hetsika ireo ankohonana mahitrano ny 13 volana desambra lasa teo tao amin'ny fokontanina Korondrano araka ny fanampanazavana entin'ny tompony andraikitry ny fiangonana. Fiaraha-misakafo amin'ny olona ety amin'ny fokontany ety amin'ny fokontany manodidina ny fiangonana Jesosy Mamonjy be Korondrano. Izy ity moa izany natao satria fantatsika fa nanao vita fetitsika krismasy dia avy eo taom-baovao. Dia raha ny zavatra misy izany a, ny olona matetika somary lany vola la fety daholo tsika rahateo izao anaty favaratra. Dia natao mihitsy izany izy ity hoe mba vita fety a dia fiaraha-misakafo amin'ireto namantsika ato amin'ny fokontany ireto ary ihany koa izy fizarana fanomezana izany a ho an'ireo olona izay mahitrano tao amin'ny fokontany. Dia izay no tena antony ivon'ny fotoana androany izany. Dia ny antony koa izany anaovana an'izy ity moa izany antony telo lehibe. Ny antony voalohany dia ilay tenin'Andriamanitra amin'ny teniny hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao a, dia ilay hoe aoka tsy ho tia amin'ny lela isika fa aoka ho tia amin'ny asa. Ny fiangonana dia tena hoe heri- fampandrosoana lehibe eto amin'ny firenena dia afaka manao zavatra tsara izany ho an'ny fiarahamonina. Atreo ihany koa ny fotoanantsika izao alina izao mankasitraka tompokolahy mankasitraka tompovavy niaraka taminay teto hatramin'ny farany manomboka eto kosa dia manasanao izahay anaraka ireo vaovao izay nangonin'ireo namana avy any amin'ny faritra mivalora sasany kosa dia ny namana Obira Samymanda no hiaraka aminao ao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Veloma tompoko. Lalana hazavana amin'ny arabe no nangatanin'ireo mponina ao amin'ny fokontanin'ny Andraitoa Antsiroarikavo raha nitsidika ity fokontany ity ny solombavam-bahoaka Joel 7. Nijery ny asa izay mba hitahitam-poninay dia mahakasitra ny lalana izay efa maro ny vahoaka ka tery dia tery ny lalana indrindraindrindra ny fahazavana amin'ity toerana ity. Nijery akaiky ireo olan'ny mponina ireo ny solombavam-bahoaka ary namaly ny fangatana izy ireo. Dia hita tokoa fa misy lalana tena ampiasain'ny vahoaka andro aman'alina nefa tery dia tery ny lalana ary tena maizina no somary antsana ny eo anilany dia tsy maintsy tokony andraisana fanapaha-kevitra ary hojerena ny famatsiam-bola ahafahana manatanteraka farak'izay aingana n'izany lalakely izay ampiasain'ny fokon'olona, ampiasain'ny mpianatra, ampiasain'ny betsena izany. Dia hoezana ny fanatanterahana azy. Eo ihany koa moa ny jiro izay efa ny mason'ny depute Miralahy tao anatin'ny siady dia mino fa tsy vero anjara ity fokontany ity satria efa voasoratra tany anatin'ilay lay fandaharan'asa ny anaran'ny fokontany ity hisitraka an'izany jiro izany. Mbola mitohy hatrany io fitsidihany ny solombavam-bahoaka ny fokontany eto Fianarantsoa io mba entina hamahana sy hiainoana ireo olana hiainany ny mponina eny anivon'ireny fokontany ireny. Ny komina nahatsapa ny fiatraikan'ny havelorano voalohany filoham-pirenena fandriam-pahalemana ho any rehetra ny komina ambanivohitra Ivato Centre distrika Anambositra. Miaina ao anatin'ny filaminana ny vahoaka any an-toerana hoy ny penitanàna ka ny fanatanterana ny asa fampandrosoana no imasoany eo anivon'ny komina ary ny fatoka tamin'ny fanatanterana ny fotodrafitrasa mamaly ny filain'ny vahoaka ny asa natao. Indrindra tsisy fampandrosoana fanana olona tsy ny fandriam-pahalemana no mipetraka ka amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana izay dia isan'ny velorano voalohan'ny filoham-pirenena ny adina mafy mihitsy izay a ankehitriny raha tena isan'ny zaona roa fity komina raha lankatro santra ity miezaka izay ny rahanatankatra mpanjakana sy ny mpifanofolamina sy ny fikambanana maro ndreta amin'izay.
andriam-pahalemana zay a dia azo ambara angamba fa mba anisan'ny kômina tena milamina any aty Vatofantatra raha ampitahana amin'ireo kômina izay a manodidina azy. Resaka fampandrosoana moa a dia tsy milamina ny fampandrosoana raha tsy misy ny fandriam-pahalemana ka amin'izay fampandrosoana zay dia maro ny ezaka natao ao alohany mahakasika ny fitantanana mangarahara kômina zany satria dia fitantanana avao a raha ny resaka mahakasika ny tosan'ny dia satalovanyanaaa milamina zany mahakasika nresaka karama sy fiterim-bolan'ny kômina akehitre amin'ny lafin'ny foto-drafitrasa no tena hoesana ihany fa dia maro reo zavatra efa vita ary dia ny tenin'ny président zay no nraisinay ho filamatra le hoe tsy misy distrik ahoadina de filoan'ny repoblika rinatoarirazoela fa izahay te amin'ny kômina koa dia mba miresaka hoe ene zany fotondre tsy misy fotany na dia ray monja azy akehitriny raha ao anatin'ny fokontany valo ambin'ny folo ny andraketana raha kely indrindra angamba mety fokontany enina amin'ireo ihany any mbola sy mahazoana fotodrafitrasa izay a izahana ndraiky fitana eo amin'ity farany tona ty misy any ny barazy misy any ny ataontsika hoe tetezana misy any ny karazana lalana zany zany a noentina mpandrosoana ny tanàna misy porte de contrôle nazovany tao koa ny asimano anjandarmeri amin'ny point noir isan-karazany mahakasika an'izay mbola maro ny ezaka tianako atao a na dia efa maro koa aza ny vita angambony fa efa tena tonga moa ny fotoana ny vahoaka ihany no ahita sy tsara n'izay zavatra vitatsika ty fa tsy ho ary votanisantsika eto raha ny fotodrafitrasa fa vita tany any alakelan'ny fokontany tsirairay fa zay teny filamatra zay no ambara hoe tsy hisy fokontany. Natsapany fiatraikany izany moa ireo mponina ao an-toerana hoy ny ampandraharaha iray ity. Azo lazana zany fa tena milamina tanteraka ny fatim-pahalemana ny fiarahamonina na dia eo ary ny zava-misy amin'ny fahasarotany zay rano misy madio afaka mivoatra mihitsiny zany tena eto efa ao anatin'ny filaminana ny vahoaka. Asa mbola andraindrain'ireo mponina ao an-toerana ny fahavitany ny lalam-pirenena fahadimy amin'ny telopolo izay efa eo an-dalam-panamboarana amin'izao fotoana izao, eo ihany koa ny ofampidirana ny herinaratra izay ao anatin'ny fikarakarana ny atota taratasy hoy ny ben'ny tanàna. Tovavy mpianatra eny Vontovorona niala sasatra tany an-dranomisa ny Zorobe no nisy nankankery ny alarobia hariva teo. Tsy mbola nisy fakana vola hotakalony hatreto raha ny fantatra. Nitory an'ireo mpampiasa ny Angela, ilay tovavy mpanampy an-trano maty taty Antananarivo ary nalefanoho tany Manazary ny ray aman-dreniny. Ny talata ho avy izao no fantatra fa hiakatra fampanoavana ny raharaha. Nekeny bankeraisam-pirenena ny famatsiam-bola 5700 tapitrisa dolara ho an'ny governemanta malagasy anaovana ny ara-tonaina ho anamponina manodidina ny 3 tapitrisa tena sahirana.